Besoin d'infos? Un CIV Radio. Tompoko lasy, tompoko vavy, hisaorana ianao misafidy ny radio antsiva amin'izao maraina izao ny fotoana ny fampalalam-baovao ireto ary ny lohateny nahazo fankatoavana avy amin'ny ACM na ny aviation civile de Madagasikara ny fidiran'ny ekipan'ny elefanta ny Côte d'Ivoire eto Madagasikara amin'ny fanatanterahana ny lalao miverina ionan'izy ireo sy ny barehan'ny Madagasikara. Fa mahery ny empolo kosa ireo teratany malagasy tavela tany amin'ny nosy La Réunion faverina teto Madagasikara omaly any amin'ny tapaky ny taona raika amby roapolo sy roa arivo kosa vao heverina ho tafarina ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara raha ny zava-misy ankehitriny hoe confédération ny fizahantany eto Madagasikara izany. Tsy eken'ny CSS ny fampitoviana lenta azy ireo amin'ny mpitantandraharam-panjakana ambony. Alakamisy fasivy amby roapolo ny volana oktobra taona roapolo sy roa arivo miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny vaovao maraina eto amin'ny radio antsiva. Tojora Andriarimalala no mikirakira ny lafiny ara-teknika, Haingo Malala Natalia kosa no anolotra ny vaovao amin'izao maraina izao. Ny vaovao momba ny fanatanjahantena no anokafantsika izany amin'izao maraina izao. Nahazo fankatoavana tamin'ny ACM na ny aviation civile de Madagasikara ny fidiran'ny ekipan'ny elefanta ny Côte d'Ivoire eto Madagasikara. Azo antoka arak'izany fa ho tanterahana eto antoerana ny lalao miverina eo amin'ny barehan'ny Madagasikara sy ny Côte d'Ivoire amin'ny fahafito ambin'ny folo ny volana novembra izao. Tafiditra ao anatin'ny andro fahaefatra amin'ny fifanitsanana amin'ny Cannes 2021. Raha tsy misy ny fiovana dia ny fahadimy ambin'ny folo ny volana novembra izao no tonga eto Madagasikara ny fiaramanidina tondra ireo ekipan'ny elefanta ny Côte d'Ivoire raha ny nambara ny teo anivon'ny FMF na ny Fédérationna Malagasy ny taranja bolinekitra dia hisy hatrany ny fizahampahasalamana atao amin'ireo delegasiona rehetra avy any Côte d'Ivoire mandritra ny fidirany eto amintsika. Raha mikasika ny kianjany barika dimy Tomasina dia efa nisy ny fitsiriana nataony teo anivon'ny CAF ny mikasika izany ary andrasana ny fankatoavana farany. Amin'ny vaovao ara-tsosialy kosa dia nolavy ny filankevi-panjakana ny fampiakarana nataon'ny kaomina Antananarivo renivohitra teny amin'ny fitsarana misarana ny ady fanaovana amin'ny fanjakana momba ny fandrodanana ny tsena etsy amin'ny esplanade Analakely. Omaly no niakatra teny amin'ny filankevi-panjakana ny ity raharaha ity izany. Raha tsy ahivina efa nahazo rariny teny amin'ny fitsarana ireo mpivarotra tetsy amin'ny esplanade Analakely saingy mbola nampiakatra ny raharaha ny teo anivon'ny kaomina Antananarivo renivohitra ka izao resy izao. Miantsony amin'ny tokony hiarovana ny mpandraharahatra any ireo mpivarotra etsy amin'ny esplanade Analakely izy ireo izay nankasitraka ny fitsarana atao ariny didy izay nivoaka raha tsika ary niresaka nataon'izy ireo tao ariny izay raharaha mpitsarana omaly izay. Dia raha tsika malala moa izany fa efa nandeha ny tribunal administratif dia efa nahazo mifandresena izay. Dia andro andray izany nandeha ny nampiakatra appel amin'ny commune dia nahazo rariny izany izay tao amin'ny conseil d'état dia maneho ny fisaoranay ho an'ny mpitsara izay nanome rariny anay izany tao anatin'ny ty raharaha esplanade Analakely ity. Faly izay tompoko. Dia misaotra ny fitondram-panjakana mahefa aloha ny fitsarana na nanome rariny anay tao anatin'ny fahamarinana mihitsy satria izay dia tena mivarotra ara-dalàna. Izay tsy mijery hoe ny maire teo aloha na ny maire an'izao fa fanjakan'ireo tompoko dia manaiky izay mifandaminana rehetrarehetra ary ny zavatra natsanganaiky io tompoko dia araka ny fanjakana mahafanjakana ny fanjakana dia nanaraka ny lalàna izay na construction na fitanay an'ilay construction izany dia ao amin'ny ara-dalàna. Dia mangataka ny fitondrana mahefa mbola hijery ny resaka mpandraharaha malagasy mba hiaro anay mpandraharaha malagasy hijery tsara ny fahamarinana ary ny continuité de l'état. Dia mangataka ny maire amin'izao fotoana izao mba jereo izay tompoko
fa tena ara-dalàna ary tena fivelomana io mamelona ny ankohonanay moa mamelona vahoaka maro tompoko monsieur le maire dia tena mpajery mitokana fa tena hoe ara-dalàna zay ary zay tompoko tsy manao politika. Amin'ny vaovao ara-toekarena kosa amin'ny tapaky ny taona raika amby roapolo sy roa arivo vao heverina ho tafarina ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara hoy ny CTM na ny confédération ny fizahantany eto Madagasikara. Ireo firenena ahitana ireo teratany tena mpankaty a Madagasikara avokoa ireo mbola niverina ny hiboka ankehitriny noho ny coronavirus atreto araka izany sahirana ireo mpisehatra amin'ny fizahantany noho ny fikatonany sehatry ny fizahantany zany amin'ny firenena maro. Raha matoa Sandra Afik tale mpanatanteraky ny CTM. La situation am so aloha mbola tsy tena miodina ny sehatry ny fizahantany satria ny marché émetteur mpandefa ny zany hoe ny pays misy ny client atsika dia mbola ny ankabeazany mbola midy, ny sasany mbola niverina nanao confinement, ny sasany mbola niakatra ny tohany, fa ho an'ireo marché hafa misy marché hafa zany a efa manomboka mitoka tsikelikely eto amintsika. Ny any nosy be raha nitatitra endro nay aty aminay a efa manomboka fa manomboka tsikelikely. Izy io mantsiny a araka le situation misy eran'izao tontolo izao, ny tourisme zany a no sehatra anankiray a ho tafatsangana farany satria tena tsy mbola priorité an'ny olona ny voyage. Mety hoe tsy priorité any fa mety koa nefa hoe tena priorité any satria efa leo an'le confinement nandritry ny volana ela be. Vinavina aloha zany dia 2021 sy ny 2022 any zany efa tokony hoe raha sitrapon'Andriamanitra hoe efa milamindamina amin'izay ny resaka COVID dia efa manomboka mety hoe hiverina tsikelikely koa tsika amin'ny resaka fizahantany manera-tany satria averiko ihany hoe rehetra mizaka an'io zany fa se to firenena rehetra dia ao anatin'izay zany hoe ao anatin'izay zany mety hoe misy manomboka tsikelikely efa manomboka miverina amin'ny lona ny fiainana rehetrarehetra manomboka miverina amin'ny lona ny resaka hoe voyage. Tsy ampy amelona sy anome aina ihany koa ny mpisehatra ny fizahantany eto antoerana. Maro ireo hôtely mety tsy ho takatry ny fahefa-mividin'ireo teratany malagasy fa natokana ho an'ireo teratany vahiny. Mikatso avokoa nefa izany noho ny mbola tsy fisokafana amin'ny firenena maro. Chaîne de valeur, un tourisme international, un tourisme national, tsy mitovy, samy manana ny anazy. Fa na izany na tsany ara ny misy ny mpisehatra afaka miaina an'izay, afaka mitourner zany ny société any par rapport amin'izay. Misy kosa nefa ny mpisehatra tsy afaka miprofiter an'izay satria nahoana ohatra fotsiny izao ny hôtelier manomboka ohatra hoe 4 étoiles, 5 étoiles tsy misy na hoe ny misy offre zany tsy ho tratran'le touriste malagasy nationaux ny anjifa azy fa tsy maintsy ny touriste internationaux matetika hoe afa tsy ndretrarehetra no manana fahefa mividy amin'izay satria mbola misy tsika zany tsika malagasy zany mbola mila edukena amin'ny resaka fizahantany, mbola mila edukena tsika hoe déjà aloha edukena amin'ny voyager hoe edukena mandeha mizahantany satria ny antsika izany rehefa hoe vakansa matetika dia andao any ambanivohitra e na hoe andao andeha vakansa dia mitondra tômôbila dia mitondra fatapera dia mitondra kidoro dia donc dikan'izay lasa ohatra hoe tsy miconsomme local zany amin'izay fotoana izay zany le olona tsyna no lefa efa mividy dia tsy mandeha mankany amin'ny hôtely izy na tsy mandeha mankany amin'ny tsy mandeha avion izy na tsy mandeha taxi borosy izy fa zavatra ohatra zany. Mitohy kosa ny fifampiresahana eo amin'ny mpisehatra amin'ny fizahantany sy ny foibe mpitondrana misana ny hetra mikasika ny mbola tokony analefana ny fandoavan'ireo mpandraharahany hetra na namafy hatrany ny CTM fa tsy vahaolana ny fampindramam-bola ireo mpandraharaha hamelomana ny orinasany.
Raha ny fifampiresahana natao an, hatreto aloha izany tsy afaka manao ny fanjakana hoe tsy handohetra mihitsy ny opérateur touristique fa na izany na tsy any ary nisy ny fanalefahana efa nomeny zareo. Ohatra hoe nisy izao ny namoany zareo ilay décision numéro 5 nangatahan'ny confédération efa nandritra ny herintaona izay, nisy ny report izay nekeny zareo an, nisy zavatra maromaro izany ny fangatahanay efa nikeny fa misy kosa nefany komba mbola mitohy. Ohatra fotsiny izao ireny hoe ny opérateur izao efa nisy partie na asa tamin'ilay resaka vatsitsinjo ohatra, efa nisy koa ny miaraka amin'ny secteur privé hafa misy le pré knaps, nisy ny pré miarina niaraka tamin'ny banky fa na izany na izany arany tsy izay izany mahita hoe mbola tena tsy dia mbola solution le olatsy nefa sahirana dia hoe mbola indrana voly izy pour sauver son entreprise na hoe ho an'ny mpiasa ny izany rehetra any fa mety hoe misy solution hafa ahafahana miaraka amin'ny fanjakana angambany mbola ho jerena akaiky. Fa efa mandohetra ve na zany zao déclaration zany zao ny ataonay en fait des déclarations fa mbola misy partie anahetra izay hetra 2019 misy partie any ilana aloha dia misy ny sasandray tena hoe reporté mihitsy dia ny sasandray tena hoe déclaration fotsiny mangatahany direction générale des impôts. Fa mahery ny enimpolo ireo teratany malagasy avy atsy amin'ny nosy la Réunion no tafaverina teto Madagasikara ho maly. Misy amin'izy ireo no tonga eto antoerana no ny antondrara ara-pahasalamana ka nanararoatra ny fisian'ny fampodiana. Ankoatra izay, misy ihany koa ireo nanapa-kevitra ny iverina hipetraka sy monina eto antoerana rehefa nipetraka antaonany maro tany ivelany. Raha ninambaran'ireo fianakaviana tonga nitsena niavan'izy ireo teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato Omaly. Natao fitiliana avokoa vao niparitaka tamin'ireo trano fandraisam-bahiny ireto teratany malagasy vao tonga ireto raha ny fanadiadiana izay nataony faly ajaniaina teny antoerana. Antonianakahy ndraikany aloha izy io le hoe tsy mahazo anany mbola quarantaine foana re satria mety atao test zany reo de mivoaka de mivaly izy zany tsy haiko après deux jours na trois jours de zay izy vao mivoaka normal fa tsy tan'olotra de andray fotsiny de zay. Ny izy misy telefona miaraka any namena anazy misalotra ny commandeny iny na izy ndraiky neny anazy raha normal izy mipetraka any fa mamanay marary de natao ohatrany hoe rapatriement zany nandehanany ety de miambyzay miambyzay masitrana mamanay izy de filamanany de raha misokatra moa vola de mandeha izy raha tsy misokatra de efa miambyzay izy koa fa mipetraka any mihitsiny fa de mamanay na zay moa koa mipetraka mazegny raha de natao mpitaly tany de tsy vita tany de lafe de vakena taty Antananarivo de le vola hainao kampotsy izy de mama zany koa moa sy mary efa le bebe fa ana de avy izy anatrika sao de sanatsika efa manontaona ny elabe izy ny tany ka ody fa efa olona efa lehibe le izy aloha tsy hoe niandry elabe ny fampodiana fa izy ny zao vao tapa-kevitra ody fa tsy de hoe misy olana be loatra par rapport amin'la resaka coronavirus ka mbola mise en quarantaine efa reo ny tomobila miandry ny hôtel iry zareo nefa namandrika ny hôtel ny avy any mihitsy ka fa anaty procédure sesehoa koa zay. Efa misy ny fandaminana sy fiaraha-miasan'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny foibe misahana ny coronavirus na ny CCO miaraka amin'ireo trano fandraisam-bahiny. Maharitra hatramin'ny 2-70 ora ny fiibohan'ireto tonga avy any ivelany reto miandry ny valin'ny fitiliana, miankina amin'izay ny iverenan'izy ireo any amin'ny fianakaviany na mijanona mihiboka mandritra ny 70 andro. Manazava momba izay ny tompon'andraikitry ny trano fandraisam-bahiny iray eny Ambatomiravavy izay nanaovana fanadiadiana. Iarahantsika malala fa efa mifaraparana zao ny vol de rapatriement ny fatongavan'ireo malagasy sy misy koa vahiny te hiverina eto an-tanindrazana. Tsara ny ny aminay manokana ny ao amin'ny La Villa Verte satria izay dia manaraka procedure ka ny efitra efa nandehana ny client ohatra zao tsika miandry ny client avy any La Réunion io dia tsy efitra vaovao
tsy mbola nandalovany client hafa. Ny fomba fanadiovana ny efitra dia miara-miasa amin'ny fanjakana, misy famindrahana fanafody, nefa na izany ary izay dia manana manaraka ny norma fiadivana amin'ny COVID-19. Fomba fanadiovana ny tranombahiny nahazo fanentana amin'ny mahatranombahiny anay. De eo koa tsy latsa-danja amin'izay ny famendrahana izay ataon'ny ministera ny santé na ny CCO izay isaorana manokana fa miverina amin'ny laoniny tsara ny famendrahana ataon'zareo voalasa ny client. Dia tsy mampiditra aloha zay raha tsy madio ny efitra, madio ny toerana fisakafoanana. Miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana satria izy ity ane requisition e. De ny hôtely rehetra, ianao zao mahita hôtely maro eto manana ny fepetra, manaraka ny fepetra ara-pahasalamana ho fiadivana, azafady fiadivana ny COVID-19. 8:30 ka hatramin'ny 17:00 farafahaelany no hijanonany zareo. Mivoaka ny resultat avy any amin'ny CCO na avy any amin'ny ministera amin'izao fotoana izao, izay vao afaka mamoaka ireo vahiny ireo. Fanatsahatra ny fitrandrahana volamena tany amin'ny commune Vohilava any amin'ny distrikan'i Mananjary. Ataoriany ny fandalovan'ny filoham-pirenena tany atsimo atsinanana dia nasaina nankatona ny toeram-pitrandrahana. Mitory ny solombavam-bahoaka sy ny ben-tanana indray ankehitriny ireo sinoa tompon'ny fitrandrahana. Manazava ny solombavam-bahoaka voafidy tany amin'ny distrikan'i Mananjary, Mamihaja Charlo. Noho ny fanta vokatry ny etsibahoaka tamin'ny 1er septambra, tiako nefa ny magnamarika fa io etsibahoaka tamin'ny 1er septambra io esika fahondimina. Inefatra ny esika ny vahoaka teo aloha ary nanao esika tamin'ny mpilaminana dia mahazo avinavina moa avy any amin'ny mpitrandraka hoe greve sauvage. Ka rehefa tonga tamin'igny famotehana igny ny vahoaka dia ankehitriny a, dia rehefa nitory zareo tegna amin'ny fitsarana Mananjary dia ankehitriny zareo a dia magnakarama avoaka ndray mandoto anay, indrindra moa fa nitegnako depute Ihaja, fa ankehitriny zareo dia ampiakatra an'izany raharaha zany aty anivon'ny fitsarana Antananarivo. Zay zany ny zavatra misy, ny zavatra marina ao Vohilava amintsika amin'ny teny zao de mbola ao lay sinoa. Ary ny marina kosa aloha sy mitrandraka efa nijanona ny fitrandrahana tao ariana ny baiko ny filohan'ny repoblika, fa ny fitaovana rehetra n'io sinoa io na ny ao Ambaladara na ny ao Ambalatany na ny ao Vohilava de mbola eo an-toerana daholo. Ka lasa mampieritreritra, mahalava eritreritra ny vahoaka ihany ny mieritreritra azy. Ataoko hoe iarahansika mahita teto amin'ny anao manjery kosa ny fahapotehan'ny tontolo iainana tao Vohilava, fa saingy isaorana, ankasitrahana, ankatelemana tanteraka, ary sy ho adignon'ny vahoaka ny Vohilava mandrakizay ny soa nataon'ny filohan'ny repoblika dia ny fanakatognana. Satria raha ohatra ka ny tarena sy nisy pienny ny vahoaka ny Vohilava hatramin'izay a, de rehefa tonga ny filohan'ny repoblika Andry Nirina Rajoelina ka nanao fisidiam-paritra tany Mananjary voalohany tao arinany nahalany azy, de nanome baiko izy ny anakatognana ko dia isaorana azy zay ary ankasitrahana azy. Zahay de mbola vognona agnara-maso hatrany ary tatitra amin'ny filoham-pirenena ny fivoarany toedraraha. Mbola ny antoerana avokoa ireo fitaovana fa tsy miasa intsony ra ny fanazavana trany na ato ny fahazondalana ara-tontolo iainana azon'ireto ampitrandraka ireto raha ny fanazavana. Na hiasa alina moa izy na hiasa atoandro ra zareo mampiasa dragode regny, zany hoe zavatra maneno mafy be ka heno hatrany amin'ny atao hoe 5 kilometatra manodidina. Ny aia de mbola mipetraka satria ny anto ny taratasy tonga eny ampelatanany mpitrandraka sy ny ben tanàna ary ny président mpokotany ankehitriny dia suspension ana permis environnemental nivoaka tamin'ny 8 octobre 2020. Zany hoe suspension ana permis environnemental zay no mivoaka ka manana ihany ny vahoaka saola ka ho toy ny teo aloha ihany. Satria teo aloha ataoko hoe efa fagnotelony zao no nisy suspension ana permis environnemental ka inoko fa isy fepetra entitrentitra kokoa, satria 8 octobre ny voaka zay taratasy zay a, 11 octobre ny filohan'ny repoblika no nagnome baiko ny fanakatognana tanteraka, dia inoako fa voarain'ireo tompony andraikitry sansokoazany ny baiko a, ka anjarana igny fotony moa no magnara-maso, dia inoanay fa hikiatogna tanteraka izy. Fa ny aia moa sy havanana satria ny fitaovana mbola eo ifotony, ny sinoa mbola eo, dia mipetraka ihany ny aia. Vaovao ny fampianarana kosa toerin'ny
CSS ny fanibazimbana ny asa ny fampianarana amin'ny alalan'ny fampitoviana lenta ny mpitantana ambony eny amin'ny fampianarana sy ny mpikaroka mpampianatra sy ny mpampianatra mpikaroka. Mety hiteraka savorovoro eo amin'ny roa tonta ny fampitoviana azy ireo ho samy sokajy fahasivy, manazava Andriamatoa Samy Gregoire Ravelonirina, filohan'ny CSS sampana Antananarivo fanadiadiny Adrien Ratsimba. Raisin'ny CSS fanimbazimbana ny hasin'ny asa fampianarana ony a mpianzy ny mety ho fanekenan'izay ray izay faharoa. Io ihany koa raha toaka ekeny fitondram-panjakana dia aoka ivonina ny fitondram-panjakana fa mety ho isy fiantraikany ratsy eo amin'ny asam-panjakana iray manontolo, satria mety hitaky statut particulier daholy a ny fiasam-panjakana hafa. Fahatelo, tokony ho apetraka ihany koa fa matoa ny enseignant chercheur sy ny chercheur enseignant no tafiditra ao anatin'ny corny a, dia misy ilay sata manokana voafehy ny lalam-panorenana antsika ao amin'ny article 15 grand 14 fa tsy hoe akory hoe ny sata manokany ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpianatra no alaina ataoko asitra ho angalana tahaka, satria tsy mety zany. Tsy mitovy lanja ny maripahaizana na laharan'asa ananan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra raha oharina amin'ny mpitantanin-draharaha. Tsy araka ny lalàna manan-kery ny fampitoviana ny marikarama amin'ny sokajin'asa tsy mitovy lenta ohatra ny fanazavana raha ntsika toy izao. Satria zany a misy a mandehandeha ihany ny taratasy mikasika ny faminavinana sy ny volavolan-kevitra hanaovana didim-panjakana mirakitra an'izay sata manokana amin'ny fehy a an'ny au administrateur de l'etat zay. Ny tadiavin'ry zareo a de hoe ho atao kategoria nay fony zareo a, kanefany aoka ho tsara azava fa misy fepetra ara-akademika sy ara-tsientifika takina izay vao afaka mametraka an'le hoe maître de conférence, maître de recherche. De inona zany a ny fananana ny maripahaizana doctorat tsy doctorat d'exercice ny médecine akory io fa doctorat ho an'ny faculté hafa ankoatrany médecine na PhD a, zay no mitovy lenta aminy. Ary mbola tsara ho fantatra antsika ihany koa fa ny maître de conférence eto Madagasikara dia afaka miasa any amin'ny université manerana an'izao tontolo izao. Fa kosa raha toka ny resaka formation continue izay ataon'ny olona hanatsarana ny traikefany toy ny amin'ireny fanofanana araka ireny enam, de eo ihany koa ny matepa sy ny karazany a, dia ahafahany sondra sy mandray andraikitra angezangeza kokoa. Ohatra hoe raha mpiasa tsotra izy a dia atao directeur, directeur général SG, manindra moa raha ho tendrena ministra. Mety zany amin'ny asam-panjakana satria azo antoka ny saikefa ananan'ireo olona ireo. Amin'izay tontolo fampianarana izay hatrany, nisy tamin'ireo ray aman-dreny no nangataka ny tsy ampy sondrotana kilasin'ny zanany raha ho an'ny tetsy amin'ny EPP Antanimena 2 raha ny nambarany talentsekoly izany. Tsy maintsy nisy araka izany ireo namery kilasy indrindra ireo izay hita fa tsy naharaka nandritra ny taom-pianarana lasa teo. Nandritra ny fialan-tsasatra vokatry ny COVID-19 dia nisy aina sy tantsoroka ho an'ireo mpianatra mba tsy ho very ny lesona izay ny anarana. Tsy maintsy mbola amafisina izany amin'izao fidirana amin'ny tompenao. Ramatoa Eliza Rasoana Antoine talen'ny EPP Antanimena faharoa no miresaka toy izao. Raha ohatra nay eto amin'ny EPP de manokana amin'izao efa nisy ny vacance teo a nanao ny cours de remise à niveau izahay a an'le mpianatra ireny, de moko efa samy mahafantatra daholo zava-nisy mitranga, de efa niteny tamin'ny mpampianatra hoe tsy maintsy anao kely aloha tsika amin'ireo mpianatra eo. Zaho moa tsy mety misy foana mpamoazatsaina amindridridrindra fa ny matière de base zany no tena ho asiana resaka amin'ity volondoha vao miditra ty. Zany hoe misy ireo doublon ihany zany teto aminareo? Tsy maintsy nasiana. Ah, tsy maintsy misy zany satria tsy maintsy nasiana fa tsy afaka mifamitaka amina hoe efa hitako hoe tsy afaka hifamitapitaka zany am'le izy. Misy ohatra ve hoe mbola tsy mahay mamaky teny ohatra any amin'ny TN de ahoana moa ny anakaranao azy na te aty any de tsy maintsy
mihitsy mitombola ihany izy fa zany hoe ananaiky misy ary ny ray aman-dreny mangataka mihitsy mangataka ny ray aman-dreny aloha ty zanakay ty double ny aloha ty zanakay ty zao raha ny hoe betsaka aloha tsy betsaka fa misy tena mangataka an'izay mihitsy aloha double de akoatran'ireo zany de misy koa le tsy nanao examen ohatra hoe tsy nanao contrôle note contrôle moa na lefa tamin'ny deuxième trimestre tsy nanao contrôle izy talohan'izay mbola ohatra atao fianarana vaovao a fa tsy maintsy omeny foana ny misy foana amin'io calendrier io ny misy ny foana anaovana famoazan-tsaina ho an'ny mpianatra rehetra izy teneniko any matière de base angamba ny tena ho asiana resaka be kokoa amin'ny famoazan-tsaina io. Ireo klasy taona voalohany ihany no nampidirana mpianatra vaovao betsaka aterenin'ny toerana. Misy 80% ireo mpianatra amin'ny klasy taona voalohany izay mijara amin'ny efitranon-tsekoly telo raha ny fanazavan'ny talen'ny EPP Antanimena 2 hatrany. Efa tafaverina an-tsekoly daholo ny mpianatra rehetra raha ny eto amin'ny EPP Antanimena 2 manokana anao sy na resaka efa tafaverina daholo ny mpianatra rehetra. Tsisy vaovao? Ny T1 sy ny préscolaire no nandraisana vaovao fa ny klasy T2, T3, T4, T5 nisy fa misy telo roa ana miankina ilay plasy any izany le izy de izay nahazonay ndraisina moa fa natonay fa ny tien sy ny presko a namafisinay fa mampiditra vaovao izahay de efa feniko moa le toerana de efa tsy mahaitsy ozao izay atreto tombo izany satria raha atao hoe inona ilay mampitombo azy nitranainy efa tranainy teo ihany de misy ale vaovao izay fa nampindreo a de reo no nampitombo azy hoan'ilay tien a sy hoan'ny preskolaira de ny amin'ny klasy afaka ozy ako afaka navitsofotsofoana ihany a akizy efatra dimy telo enefa hoan'le ts preskolaira zao firina tena ny tombo fa miferana fotsiny aza satria ny alatsiana anazy tsisy de ferana fotsiny fa efa feno efa tena fa feno mihitsy ohatranay eto amin'ny EPP Antanimena 2 a de zaraina jeton mihitsy ny iny ty ny ray aman-dreny a milahatra de atreo amin'izay farany jeton satria ohatranay zao section telo de mitana 60 avy ny mpampianatra 180 zany misy any T1 zany hoe ny préscolaire tamin'ny heritona reo grande section zay akatra CP1 60 de 60 izay plus 20 zany raisinay ny T1 teo 100 eo zany fa misy indreo de blanc moa zany de fa ny 5700 ny asa fanamboarana ny tsena manara-penitra tolo iara no efa vita ankehitriny raha nitatitry ny governoran'ny faritra tsena izay misy rihana ireo pitsopitso ny madinika sisa no mbola tsy vita raha ny fanazavana tafiditra ao anatin'ny famatsiam-bola 1 miliara avy amin'ny fanjakana ho an'ny faritra ny tetibola nanamboarana izany 5700 ny asa amin'ny fanamboarana ny lalana rarivato ihany koa no efa ho vita raha ny fanazavana docteur Tovindrainy Ranoelson Edali governoran'ny faritra tsimo andrefana no raha ntsika mitondra fanazavana tsena manara-penitra zay ahitana du bâtiment en étage zay duizana tetezy zay tsena misy rihana voalohany atao fantatsy mandevana zay vita zany eto roany fa vahina misivifiny isanjapo ny asa no efa vita zany hoe nypitsy madinika ny fisa zay vovitaina ka everina fa afaka fotoana fo dia efa vonona efa azo ampiasaina ny tsena rehefa vita ny tofopidy marinay tokoa fa fitsena ty dia anatin'ilay ray miliara ariary zay nomena tamin'ny sivy amby folo sy roa arivo zay anaovana tsena misyriana debatiment anetadyetenyntsiratia sy koa ny lalana pave zay tamina urban zay ahitana mazava zany a tabrobolora miloko tabrobolora dia ahitana koa ny seza fitabilana sy hazo zay eo misy folosanjato koa ny fampitany asa amin'izao fotoana zao dia marina etompamaratoa zany a fa efa anatin'ny mandena ny sasany ary amiomboa koa ny sasany a amin'ny lalana zay pave zay hanatozanona n'ilay folo kilometatra zay anatiny miara ariany zay amin'ny taona opotsiny izay ny mamarina ny vaovao maraina ny radio antsiva tompoko lasy tompoko vavy ampatsevina aminao vetivety ireo vaovao nisongadina tamin'izany
Nazo fankatoavana avy amin'ny ACM ny fidiran'ny ekipa ny Elefanta ny Côte d'Ivoire eto Madagasikara amin'ny fanatanterahana ny lalao miverina ionan'izy ireo sy ny barean'ny Madagasikara. Fa amin'ny tapaky ny taona 2024 avao heverina ho tafarina ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara raha ny zava-misy ankehitriny. Mahery ny 50 kosa ireo teratany malagasy tavela tany amin'ny anosy La Réunion no tafaverina teto Madagasikara omaly. Fankasitrana feno tomboky lasy tomboky vavy no atolotra anao naharitra ny aino ny vaovao ohatra amin'ny farany teto amin'ny radio antsiva. Manasanao hatrany tsy saraka amin'ny 7:00 teboka enina.